Vula makasika ny niveau voaliny dia tonga teny nivo ny antiberan-dola kosa androany ny vola volan-dalana mikasika indrindra ny tetikolam-panjakana ho an'ny taona roapolo sy roa arivo. Itondra ny heviny makasika ny fandrafetana io vola volan-dalana io ny folohan'ny antiberan-dola ary namaly ihany koa ny fikasana anatanteraka fividianana lolona mialoha ny fotoana atoato. Marc Antoine Klimchand no tondra ny vaovao. Mahandro senao averiko foana fa tsy dia hoe miady varotra fa fanarahan-dalàna fotsiny. Lalàna ve ny hoe tsy asiana folo andaovana karamana mpiasa? De taona zany no olon'ireo rehefa mbolareo alohany eo raha araka ny lalàna. Lalàna ve de mamelanao tsy anana ny vola zay hiasany le senateur? Rehefa mbolareo alohany eo raha tonga ny fotoana any eo avekina mandeha zany hoe de rava ho ny adre lasay mandeha fa anatiny ara-dalàna fotsiny zay fotsiny anyle izy fa asarotompotondra mola izy fa lasa very rano le fandravana anay a ka le very rano ve zany ambonin'ny lalàna vision zany projet zany programme zany fa mbola tsy naina akory hoe niova ny constitution antsika niova ny institution anomba tamin'ny taona dimy folo sy roa arivo anie nefa mpampanontaniana tamin'izany ny akaiky indrindra de tamin'le ataoko hoe lay ampilehitra saika atao tamin'ny hoe alefa niaraka tamin'ny legislatifa ny projet de referendum anisany andravana ny sena efa nylavi ny acc satria efa taloha be izy a no namoaka hoe io a de manda impératif io zany hoe tsy azo afoezina tsy azo alavaina raha tsy manao révision constitutionnel misy fepetra ihany koa nefa ny révision constitutionnel satria tsy maintsy mandalo aty amin'ny parlement zany a zay vao afaka atao zany izy ary zany le anara-dalàna rehefa iny anao rahany io lasa mahatonga ny atao amin'ny sena mieritreritra hoe engany mba ho diso zay hoe noho ny fanavakavahana ara-politika ve sa ny ay a ara-politika sady tsy ny fitiavana ny tsy fitovizakevitra no manosika ny fandravana engany mba tsy ho zay resahna ara-bolamola izy ehe tsy te ampitaha fa tsika mampitaha an'izany satria zay zao nylazaina tamin'ity taona ity hoe asorona aminareo le vola hoentinareo miasa fa hananganana an'izao aizay nitsangana eo fa manina ny taona zany ny firenentsika zany anisan'nytenina tamin'ny ramatoa tsy zay le teniko zay akory fa hoe mila fifandeferana sy fandaminana maharitra eto amin'ny firenena mba tsy hiverenan'ny kristy tsony.